Afaka andro vitsivitsy dia hifarana ny taona 2021. Mba misy torohevitra kely ito nomenay anao dia hiara-hivavaka ihany koa tsika hametraka ny faran'ny taona eo am-pelatanan'Andriamanitra. Aiza miala ary manasa anao hanaraka an'izany hatramin'ny farany aorianan'ny générique. Faly miarahaba antsika rehetra tompoko an, tonga soa ao anatin'ity vidéo vaovao ity an. Manonona ny fiadanan'ny Tompo an, amintsika ny mpanomponao an, Narindram-pamonjena Rakotonirina no miaraka aminao. Afaka andro vitsivitsy an, dia hifarana ny taona 2021. Mba misy torohevitra kely omenay anao an. Manaova jery todika na bilan ny amin'ny zavatra nataonao nandritra ity taona ity. Inona ny zavatra nety an, inona ny zavatra tsy nety. Manomboka amin'ny fiainam-panahy, amin'ny ara-bola, amin'ny ara-piainana andavanandro mihitsy. Raha manana alahelo amin'olona ianao, raha misy olona mitsangana ho fahavalonao, fotoana izao ahafahanao mihavana sy mamela azy. Ary raha hamarana an'ity taona ity isika dia farano amin'ny fifaliana, amin'ny fitiavana, ary farano amin'ny famelan-keloka. Ary farany, farano miaraka amin'Andriamanitra ity taona ity. Raha mety aminao dia hivavaka ary tsika hivavaka ho anao izahay. Vavaka tsika tompoko. Andriamanitra o misaotra anao izay ny amin'ny fahasoavanao, famindram-ponao. Misaotra anao izay ny amin'ny fitantananao anay nandritra ity taona 2021 ity. Misaotra anao ny amin'ny fiarovanao. Tonam-bavaka ho an'ny tsirairay avy izay mpanaraka an'izao pejy izao. Tahio ny faran'ny taona ny tsirairay avy. Ary aoka ianao ho fiarovana ho an'ny tsirairay avy. Ianao no batterie fiarovana ho an'ny tokantrano. Hiaro ny tsirairay avy amin'ny areti-mandringana sy ny fahafatesana ianao. Ary mitondra am-bavaka ho anao izay amin'ny anaran'i Jesosy. Andriamanitra anie handeha eo alohanao, eo ankavianao sy eo ankavananao, ary ho lohalalanao sy ho vody lalanao. Ary mitondra am-bavaka izay tsy misy zana-tsipìkan'ny fahavalo mahazo mamely anao amin'ny anaran'i Jesosy fa arovana amin'ny ràn'i Jesosy ianao. Ary mitondra am-bavaka izay ny planin'Andriamanitra aminao anie ho tanteraka aminao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary raha mandalo ady sarotra ianao an, Andriamanitra anie hanintsy ny trajectoire ny fiainanao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Dia misaotra antsika nanaraka ny vidéo hatramin'ny farany a, raha mbola tsy abonné ny pejy ianao dia manasa anao aho hi-s'abonne amin'ny pejy a, dia aiza misalasala mi-liker, mi-commenter, mi-partager a, dia manome fotoana antsika amin'ny heriny anio toy izao indray a, dia samy ho tratran'ny farany daholo a, ary samy ho tratran'ny taona daholo, Andriamanitra hiaro antsika, veloma tompoko.